Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro. Falomerabantsika tsirairay avy indray tratra ity fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe ity amin'ity alakamisy ity fary ihany koa izahay mandray ny tokantrano ary noana fa raha mbola eto ianao dia taratsy ny fiasan'ny fanahin'Andriamanitra izay miasa ao anatinao zany. Noho izany azakivy tomoera manjakariva ao amin'ny tompo ary aoka andeha amin'ny lalana mahitsy isika. Aloha indirantsika ny amin'ny lesona an'io dia vavaka isika. Dia Andriamanitra tompo tianay mbola verim-pisaorana anao izahay satria Andriamanitra fitiavana ianao izay mamposaka izany aminay isan'andro ka amin'ny alalan'ny fianarana ny teninao dia azo hery tokoa ny izahay, azo toromarika avy aminao ka tsy ho tahaka ny andehananay teo aloha intsony no andehananay satria efa voaovanao izay. Izany indrindra no irinay iseho aminay ankehitriny eo amin'ny tenena raha eo fa voniko iaino anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe fitahian'ny fiainana ara-drariny. Ny salamo voalohany, ny salamo fa 12 sy ny 720 no dindinitsika androany izay mikasika an'ilay fitahiana ampanantenana ho an'ireo izay manaja an'i Jehova. Amin'ireo fitahiana maro nampanantenana an'ireo izay manaja ny tompo dia ny fiadanana no ray amin'ireo lehibe indrindra. Ny salamo voalohany dia mampiseho ny olona marina amin'ny fanoharana amin'ny hazo ambolena eo amoron'ny ranon'ny bohibohika izay mamoa amin'ny fotoanany ary tsy malazo ny raviny. Io fanoharana io dia manondro ny loharanon'ny fitahiana rehetra dia ny mitoetra eo anatrehan'Andriamanitra ao amin'ny fitoerany masina ary mankafy ny fifandraisana tsy tapaka sy feno fitiavana amin'Andriamanitra. Tsy tahaka ny ratsy fanahy izay aseho akofa izany izay tsy misy fitoniana, izay toerana ho avy ihany koa. Ny marina dia toy ny hazo mamoa misy fakany, toerana akaiky an'Andriamanitra sy fiainana mandrakizay. Ny salamo 720 indray dia mampatsiahy ny fitahiana avy amin'ny fanjakan'ny Mesia izay tadidin'ny fiadanana sy ny fanambinana ny mipetraka eo ambanin'ny voalobany sy ny aviaviny. Ny fitahian'ny fiadanana ho an'i Jerosalema dia mampita ny fanantenana ny amin'ny Mesia izay hanafaona ny faharatsiana sy hamerina ny fiadanana eo amin'izao tontolo izao. Antsoina hoe firenena ny lovan'ny voavonjy eo amin'ny Baiboly. Hitantsika amin'ny Hebreo izany, eo ny mpiandry any an-danitra no mitarika ny ondrany ho any amin'ny loharan'ny rano velona. Ny hazonaina dia mamoa isam-bolana ary ny raviny hazo dia ho fanompoana ny firenena. Misy renirano mikoriana izay mangarahara tahaka ny kristaly ary eo anilany dia misy hazo izay manondraka ny alokalon'ny lalana izay voavoatra ho an'ny navotan'ny tompo. Eo ny lemaka izay midadasika dia mivoto amin'ny havoana mahafinaritra ary ny tendrombohitr'Andriamanitra dia manandratra ny tampony avo. Testamenta vaovao dia mamaritra ny fahatanterahana izany fanantenana izany amin'ny fiavian'i Kristy fanondroany sy ny famoronana an'ilay tontolo vaovao. Noho izany raha mahazo fitahiana maro eo amin'ity fiainana ity ny olona marina dia miandry azy ireo ny fanehoan'ny fankasitrahan'Andriamanitra rehefa tafaverina amin'ny laoniny tanteraka ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny faran'ny andro. Dia aoka hitoetra manjakariva amin'ny fanaranan'ny tompo isika ka tsy hanana hiasa satria miay antsika tokoa Andriamanitra. Iriko izany ho tanteraka aminao anio mba olona tsy olona be ahiahy satria olona manam-pinoana isika, fantatsika fa napetratsika ho ampelatanan'Andriamanitra ny zavatra rehetra ary izy dia mahalala izay mahasoa antsika. Fa dia rezo araran'ity. Fa afaka isika. Ilanay tsara nizon-danitra mbola misaotra anao izahay noho ny fitahianao, noho ny fitantananao ary
noho ny fikelezanao aina indrindrandrindra ny amin'ny fitarinana eo amin'ny lalana tsara. Tompo mangataka aminao izay mba hitombo finoana, hitombo faharetana, tsy ananay fa tsy fantatray fa ianao miay anay, karakaraka ny tomboan'ny fotoana sy mbola iainanay amin'ity tany ity dia ampiseho ny voninahitrao sy aneo fiterana sy fankarazany anaranao izay. Anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.